Inona indray ndry e? Hay! Tsy avela ilay zanakareo matory aho fa te hihinana KFC hono izy. Amin'ny roa maraina? Amin'ny roa maraina ilay zaza te hihinana KFC fa mba zaza inona loatra izany? Mitenena fotsiny koa rehefa tsy vita dia aleo izay mianaka hifokofoko eto dia aza gaga raha marary fo ny zanakao vao teraka eto. Pasio aty ary io porte-feuille-ko io e, satria elah nanabikina zanak'olona ry Mika dia lasa elah amin'ny roa maraina handeha hitady KFC. Lasa re aloha. Merci mon amour. Afaka matory amin'izay izany ilay rain-jaza, mbola hiditra amin'ny fito aho rahampitso neny a. Oui mon amour. Mila inona indray ilay zaza? Ka ilay mayonnaise hoa, ilay mayonnaise tsy mitovy amin'ilay mayonnaise natodina akoho mikarenjy any ankalamanjana ohatran'ny atao madinika ireny. Neny a! Tsy misy akoho mikarenjy intsony amin'izao efa mipetrapetraka daholo ny akoho amin'izao fa hoano io fa mitovy foana io. Ohatran'ny hamoramorainareo lehilahy izany ilay izy fa sao dia averinareo fa fananina ary io. Efa hoe tsy tia an'io mayonnaise io izy fa mayonnaise n'akoho ilay ahodina amin'ny tanana ireny ilay akoho mikarenjy any ankalamanjana ireny hoa no tiany fa tsy tia an'io izy fa maloloy be izy vao mihinana an'io. Eh manao mayonnaise amin'ny efatra maraina indray ve ialahy Ramika a! Soa ihany fa lehilahy tena tia anao ary fanapa-kevitra niraisana ity niteraka ity fa tsy hoe resaka hoe fandripandrika. Tsy le bandy nitazomina tamin'ny zaza ireny mihitsy akory nanao an'izao. Ty e. Merci mon amour. Zay le tena itiavako an'lah zay. Eh! Maimbo akoho be mihitsy ny KFC ry zareo. Andriamanitro. Fa tokony ho fofona inona akia ny KFC? Tokony maimbo inona ny KFC tian'ilay zaza? Fa misy parfum hafa ny KFC fa nareo mihitsy no tsy mahay sady tsy tsy nijery lavitra akory zay anao fa zay KFC teo akaiky teo no tedavina fa misy KFC parfum parfum volamena any de misy KFC maimbomaimbo safira zany zany no tian'le zaza zao averinao fa za ve mila an'zany za ve de te hihinana an'zany fa le zaza no te hihinana an'zany de te hijery ny message-nao koa hono izy. Le le tompon'le KFC nge akia efa maty e! Sa iza no tian-dry hanao parfum safira ny KFC? Raha tsy akoho nompiana tao Ambohitsirohatra angaha ho maimbo volamena izany fa aiza indray ny KFC parfum volamena? Tsy azon'ilay zaza koa hoe nareo sy Patricia ve efa niara-niasa nandritra ny 2 taona dia ny message-n'i Patricia ato io vao tamin'ny talata io hoe bonne journée, aiza ny message talohan'io? Tsy azon'ilay zaza, izay ny ahy no tena tsy tiako amin'ity resaka manambady ity. Ouh! Ndao ary atao hoe andeha hitady an'le KFC parfum saphir sur son colis de volamena ahako e! Inona koa no mbola zavatra ilain'ilay zaza dia ny za mivoaka amin'izay tsy mivezivezy, inona no mbola ilain'ilay zanatsika? Zaza koa ary ato mandandaka be fa te hanana passeport hono izy. Te hanana passeport ny zanakao. Mitodika aminao aho Andriamatoa Filoha.